Fahatokiana zay no lohahevitra anasananao indray amin'ity marina ity, manasanao am-pitiavana. Miaraba antsika rehetrarehetra indray tafahoana soamatsara amin'izao alahady maraina izao. Noho ny fitantanan'Andriamanitra antsika dia tafaraka indray isika rehetra. Ny fahasoavan'ny tompony ho aminao ary ny fiadanana ny tsy hasarana anao sy ny ankohonanao. Ankehitriny ary raha hiaraka andinika indray ny tenin'Andriamanitra isika dia andeha hiaraka hivavaka. Rainay eo zay any an-danitra, misaotra anao indray izahay noho ny fitantananao anay ka tafahoana soamatsara amin'ny lalan'ity fandaharana ity izahay. Andinika ny teninao zay koa mangataka famelan-keloka, mangataka ny taridalana avy aminao ka ny fanena masina ampitoerinao aty anatinay ary ampitoetra izany mba ho fanandramana amin'ny fiainan'ny tsirairay avy. Ao koa ny sitraponao mandrakariva no tanteraka, nivavaka tononona sy ngatana amin'ara Jesosy irery ihany. Amen. Amin'ny ity herinandro ity isika dia hijery ny tantaran'ny Joshua sy Kaleba, izay azo lazaina hoe olo-malaza ny finoana. Fa amin'ny androany dia le hoe fahatokiana izay niseho tamin'ny alalan'izy ireo ihany koa izany. Ao amin'ny lohahevitra fahavalo sady tsika amin'ity herinandro ity, manasa antsika rehetra mba samy haharitra hatramin'ny farany. Manasa antsika rehetra ary mba hanao indray ny andinina tao tadina, dia bokin'ny Hébreu 3:10 ka ny 7. Hébreu 3:10 ka ny 7. Manao hoe tsarovy ny mpitondra anareo izay nitory ny tenin'Andriamanitra taminareo. Hevery ny fiainany, ny hafaran'ny fiainany ka arao izany. Averitsika ny mandeha, tsarovy ny mpitondra anareo izay nitory ny tenin'Andriamanitra taminareo. Hevery ny hafaran'ny fiainany ka arao izany. Misaotranao tamin'ny fanaovana izany androany. Fahatokiana, manasa antsika ary manokatra amin'ny bokin'ny Nomery 3:13 ka ny 9, dia ny 9:30 sy ny faraka amin'ny 30. Nomery 3:13 9. Avy tamin'ny firenen'i Joda dia Kaleba zanaky Jefone. Tantaran'ny Kaleba zany no resantsika eto androany. Amin'ny 9:30. Fa Kaleba nampangina ny olona teo anatreha Mosesy ka nanao hoe, andeha isika hiakatra mihitsy mba hahazoantsika azy, fa haharesy azy tokoa isika. Fa hoy ny lehilahy izay niara-niakatra taminy, tsy mahazo miakatra handresy ny olona isika efa mahery noho isika izy. Dia nilaza ratsy ny tany izay nosafony tamin'ny zanak'Israely izy ka nanao hoe, ny tany izay alehanay nosafonay dia tany mandevona ny monina eo, ary ny olona izay hitanay dia olona vaventy be. Zay no ahitantsika itirantsika amin'ny tantaran'ny Kaleba. Ny teny hoe Kaleba, na ny anarana hoe Kaleba, dia avy amin'ny teny Hébreu Keleb, izay midika hoe alika. Ohatran'ny hoe ratsy zany, ohatran'ny hoe dikan'ny zavatra ratsy zany, kanefa ilazana ny herim-pon'ny mpanompo anankiray, ny fikirizany, ny fahatokiana amin'ny tompony. Kaleba dia nanana izay fahatokiana zay teo amin'ny tompony. Naneho ny fahatokiana izay tsy azo nozonozonina nandritra ny androm-piainany. I Kaleba ary hita mihitsy hoe nifanaraka tamin'ny anaran'ny Kaleba le anarany, satria reto mpisafy tany niaraka taminy dia manao tsy azo iakarana ny tany. Fa saingizy kosa nefa tsy nanaiky an'izany, fa hoe andeha isika hiakatra mihitsy izany toerana izany. Ndeha ho jefatsika ny voalaza amin'ny Nomery 3:14 ka ny 9 sy ny manaraka. Zao ny voalaza ny Nomery 3:14 9. Ary Joshua zanaky Nona sy Kaleba zanaky Jefony, izay isan'ny safon'ny tany dia nandritra ny fitafiana. Ary niteny tamin'ny fiangonana dia zanak'Israely rehetra izy roalahy ka nanao hoe, ny tany izay nalehanay nosafona dia tany tsara indrindra. Raha sitraka Jehovah isika dia tondra antsika ho any amin'izany tany izany izy, ka hominy antsika ny tany tondra dronono sy tantely. Fa aza mihodina amin'i Jehovah ianareo, ary aza matahotra ny tompo-tany, fa hanina ho antsika ireo ny fiarovany efa niala taminy, ary Jehovah momba antsika koa aza matahotra azy ianareo.
ry mpiara-midinika namana isany manana fahasahina i Kaleba. Olona tahakan'izany no ilain'izao taranaka ankehitriny zao. Manana fahatokina tsy azo ozongozonina, manana fahasahina na de eo aza no mety fandrahoana de hoy ny olona amin'ny 10 fa hoy ny fiangonana rehetra toray vato izy roalahy. Kanjo ny voninahitry Jehovah nisy teo anatrehany trano ilay fionana teo anatrehany zanak'Israely. Ao amin'ny numeritiko 420. Numeritiko 420 ka ny 520. De zao zao ny voalaza. Fa Jehovah efa nilaza azy hoe ho faty any anefitra tokoa ireo. Koa dia tsy nisy olona sisa tamin'ireny afa-tsy Kaleba zanaky Jefoni sy Josua zanaky Nona ihany. Ireo nandrahona Josua sy Kaleba indrisy maty tany anefitra izy ireo. Fa Josua sy Kaleba kosa voalaza fa tafita ary niditra tamin'ny tany Kanana. Ry mpiara-midinika namana, zava-dehibe ny fahatokina eo amin'ny fiainana. Zava-dehibe ny fahasahina sy ny fijoroana tsy azo gozongozonina eo anatrehan'Andriamanitra. Andriamanitra dia mijery ireo izay matoky hatramin'ny farany. Misy anaran'olona maromaro eto matandrisaiko aminao: Samoa, Safata, Zigala, Palti, Gadiela, Gady, Amiela, Setora, Naby ary Geoela. Efa nandrehandreo anaranareo ve ianao? Azo antoka fa tsia ireo olona voalazako teo, ireo le ny mpisafitany 10 lahy niaraka tamin'ny Josua sy Kaleba. Fa nahoana no tsy hita ny anaran'izy ireo? Nahoana ny anaran'izy ireo tsy mba nilazaina mba natao malaza tahaka Josua sy Kaleba? Satria ny antony, adino izy ireo satria tsy mendrika ny ho tsarovana ny anarany. Tsy mendrika ho tsarovana ny anarany olona zay tsy matoky, tsy mijoro ary tsy manana fahasahina. Fa i Kaleba kosa anankiray tamin'ireo mpisafitany zay natatitra tsara ary nanentana voalohany vahoaka mba anana fijery tsara, toe-tsain'ny finoana, toe-tsaina feno fahasahina sy fahatokina. Mila an'izany izao taranaka izao ianao io. Ianao irian'Andriamanitra mba ho Kaleba ny andro farany ankehitriny, manana fahasahina, manana fahatokina, tsy azo ozongozonina. Vonona Josua i Kaleba ilaza zay fantany fa marina, na de teo aza ny fandrahonana izay nisy teo amin'ny Kaleba. Zao ny voalaza amin'ny bokon'ny Josua 4:4. Josua 4:4. Nahoana no nanana i Kaleba izany fahasahina izany? Josua 4:4 ka ny 4:4. Izany no natongavany Hebrona ho lovan'ny Kaleba zanaky Jefoni Kinizita mandraka androany, satria tanteraka tamin'ny fanarahana Jehovah Andriamanitry ny Israely izy. Ry mpiara-midinika namana, tsy tonga ho azy ny toe-javatra fa aika ny tsy ambaratelo tanteraka tamin'ny fanarahana an'Andriamanitra i Kaleba. Any ka nijoro, tsy azo nozongozonina izy. Iriko ihany koa ianao mba ho tanteraka amin'ny fanarahana an'Andriamanitra, mba olona manana finoana, manana fahatokina, tsy azo ozongozonina tahaka ny Kaleba. Ombanao any Andriamanitra amin'izay rehetra ataonao amin'izao tontolo andro izao. Ivavaka isika eto. Andriamanitra raha io, misaotra anao indray izahay noho izany taridalana mahafinaritra omenao anay izany, ka mba mitaona anay sy manentana anay mba hanananay fahatokina, na de eo aza ny zavatsarotra eo alohanay, ilaza ny marina, tsy azo ozongozonina ary ho tanteraka amin'ny fanarahana anao tahaka ny Kaleba. Dia mitantana anay amin'ity tontolo andro ity, ianao no hombanay amin'izay rehetra ataonay. Ny vavaka tonononay sy angatanay amin'ny anaran'i Jesosy. Amen.